Atolotry ny Tapa-pirohana Production ho anao izao. Boky mampidi-doza. Tantara mitohy nosoratan'i Bombona Barongy. Hovelomin'i Christophe Rabearimanana, Meva, Njaka Randria. Miaraka amin'i Nirina sy Andrianatoandro. Mandray feo, Lelody Razafindrazaka. Mandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Manatontosa, tapa-porohana. Andro faharoa. Kely sisa dia hihovitrovitra aho izany ary hahazo hery voalohany entiko mifehy izay tiako hofehezina. Zay. Zay fa tonga. Vaky ny fitaratra ve? Fofofofo izany. Kely sisa izany dia ho tafiditra amiko izay ilay hery voalohany. Efa mipoitra amin'ilay fitaratra tsy vaky ny famantarana. Misy tanetona mivezivezy koa. Malalaka ny rindrina. Tena tsara kely izany hevitra izany. Soa io tazako amin'ny fitaratra io. Lavitra ireny. Setra ve ny tato? Soa! Soa! Kay! Kay! Fa ahoana ry Soa? Kay! Nisy zavatra hafahafa tsy mbola fahitako hatramin'izay niainako teo. Kay! Na izaho miresaka aminao io aza mbola tera-kovitra ihany. Fa, fa ahoana ry Soa? Rehefa nitsikilo anao teo am-baravarana aho, dia ohatran'ny nisy zavatra nanipy anao nivoaka, nivoaka avy tao amin'ilay efitra. Raha nisy kely aza ange dia saika voa teo koa aho e. Fa nitsikilo ahoana kosa aloha ianao ry Soa? Naheno zavatra nikorontana aho dia taitra ary nidina moramora. Niantsoantso anao aho nefa tsy nisy namaly. Nojereko daholo avy eo ny efitra rehetra ka nony farany dia tonga ho azy teo amin'iny varavarana iny aho. Tsy azoko izay lazainao ry Soa. Hay tsy mbola voavaly ilay hoe mitsikilo. Nahare anao nimenomenona aho ka nihainohaino aloha. Izay vao iny nanokatra tsimoramora ny varavarana iny. Noheveriko ho nisy biby na olona namono tao ianao. Ahoana moa dia hitan'i Soa daholo izany ny zavatra nataoko teo? Fa inona ireny nataonao ireny e? Soa, ahoana mba mampolopolesy kely ny lohako fa hay tena hafa an! Zara tokoa aza fa tsy nandeha rà tamin'ny vola nahazo azy teo ko. Sao dia mba misy fiantraikany any anaty lohanao iny dona iny setra mbola ho polipolesina indray ve? Aa, ataovy fa tsy maninona re ry Soa a! Ny hoditro fotsiny angamba no kiaka fa mety tsy niantraika any anatiny angamba izany ka. Izay ahy. Fa izaho holazaiko amin'i Soa ihany ny zavatra nataoko iny raha toa ka Mahay matam-bava tsara soa. Aza matahotra setra fa hidiako toy ny manidy fasana ny vavako. ianao ry Soa sa matahotra? Huh! Sao dia be lazalaza fa tsiambaratelo io a! Aza matahotra ianao fa tsy hilaza aho na amin'ny bebe aza rehefa hoe tsy azo lazalazaina e! Dia efa miteny aho izay. Na izany aza hafahafa aloha ilay izy an! Nefa lazao ihany aloha sao dia misy mahasoa ahy. He! Mahasoa mihitsy io zavatra io matoa ataoko ka! Ka izao. Lazaiko amin'ny ankapobeny aloha izao fa amin'ny firesahantsika amin'ny manaraka ny antsipiriany. Ka rehefa malalaka tsika dia miresaka tsika soa. Lazao amin'ny ambangovangony ary e! Ndao aloha hiditra ao amin'ilay efitra kely mba hijery an'izay fitaovana simba ao e! Manjary tsy mety mantsy ilay zavatra raha vao tsy ampy ny fitaovana. Afaka mandeha tsara ihany angaha setra? Mitehina ihany amiko. Ohatran'ny afaka mandeha ihany aho an. Ah, zay. Sokasoka kely io varavarana io fa maizina be ato. Mhm. Eh eh. Aza sokafana be fa misarika maso nefa sao hitan'ny olona eo raha miverina tapaka eo ry zareo. Maninona nefa raha arehitra ireo labozia ireo dia hidiako mihitsy ity varavarana ity. Mety tokoa izay. Ee, ka avia amin'izay soa aty e. Sady mijery ny sary amin'ity boky ity an, no mihaino ny teniko. Mahasoa ity boky ity satria ahafahana mifehy izay tiana ho fehezina, na olona na biby na zavatra toy ny zavaboary sy ny sisa. Nefa toa mampatahotra ireto sary ireto. Ao hoe tsy loviko tsara amin'ity labozia ity. Hum, tandremo ny tanin-dabozia sao milatsaka ao anatiny an. Tandremo koa sao may. Tsy mampatahotra izany ireo sary ireo e. Rehefa manaraka tsara ny voalazan'io boky io ianao an, dia lasa namany. Kay! Inona? Kay! Aza tenenina be ohatr'izany aloha ny ny tanako fa mbola marary ka. Ss! Ka ianao koa manaitaitra fotsiny. Noheveriko hoe naninona tampoka teo ianao ko. Nga ny fanaovana an'itony Mankarary fa manasitrana aza e! Vokatry ny tsy fitandremako ilay teo. Ho hitan'i Soa ange fa na io kiky io aza dia ho toy ny tsy misy avy eo e! Izany ve? He! Na io kileman'i Soa io aza ange azo averina ho toy ny tsy misy e! Efa hatrany an-kibon-dreny ange izao kilemako izao e! Ahoana koa izany? Avia ange ianao e! Jereo fotsiny ireto sary ireto. Ity izao le olona teo aloha. Eh eh, tandremo ity volo sao ho lelafon'ny afo eo. Maninona koa izao io no rakorako tahaka an'io ka. Ka malemy eo ambony seza misy kodiarana ko. Hitan'i Soa? Sarotra inoana ho an'ny tsy mino fa mila matoky 100% ny olona rehefa mamaky an'itony boky itony. Io izy tamin'ny voalohany. Ary rehefa nanatona olona mifandray amin'ity boky ity izy an, dia io sitrany io, ohatran'ny tsy naninona akory. Tsy sary namboarina io an. Be dia be izany ny olona manana an'itony boky itony? Aa, boky tsiambaratelo itony. Ary fikambanana miafina no mpivarotra sy mpividy an'itony boky itony ry Soa. Boky saro-pady ary zava-doza ho an'izay manana azy nefa tsy manaraka izay voalazany. Tsy nahay ihany ange no nahitako azy ity ary angamba efa voalahatra ho ahy mihitsy satria tena mahaliana ahy ny ato anatiny an. Miala izany izao. Ity kilemako ity raha manaiky an'io boky io aho e! Ahoana ny fanekeko azy? Na tsy manaiky an'itony boky itony aza Soa fa manaiky ny hositraniko dia sitrana. Rehefa voafehiko mantsy ity boky ity dia afaka manasitrana marary aho. Afaka hanao fahagagana na miracle aho. Afaka mibaiko olona amin'ny alalan'ny masoko aho. Angaha? Afaka mamindra tendrombohitra. Afaka mandatsaka orana. Waouh! Afaka mandatsaka varatra. Afaka mibaiko orana hoe aza milatsaka. Afaka mampanakarena be ho anah koa. Afaka mitondra fanjakana ary soa. Afaka mamono ireo olona tiana vonoina amin'ny alalan'ny eritreritro fotsiny aho. Ah, sy ny sisa sy ny sisa maro be tsy ho voatanisako re soa. Natolotry ny Tapa-pirohana Production ho anao teo. Boky mampidi-doza. Tantara mitohy nosoratan'i Voamboana Varongy. Novelomin'i Meva, Christophe Rabearimanana, Njaka Randria. Niaraka tamin'i Nirina, Sylvia Randrianatoandro. Nandray feo, i Roda Razafindrazaka. Nandrindra ny lafiny teknika, i Harinaivo. Nanatontosa, Tapa-porohana. Mbola hitohy.